Adventist World Radio, The Voice of Hope. Radio feony fanantenana na ny AWR. Indray andro ity profesora anankiray dia nanana anjara hitondra lohahevitra mahakasika ny famelan-keloka mba ho ampianarina amin'ireto mpianany. Dia nasainy nitondra kitapo misy ovo ny mpianatra tsirairay tamin'izany. Rehefa nanomboka ny fampianarana dia nasainy ity profesora ity nosoratan'ireo mpianatra tsirairay teo amin'ilay ovo izay nentin'izy ireo ny anaran'ireo olona izay tsy tian'izy ireo avela eloka mihitsy fa hananany alahelo sy ankalai ny mandrakariva. Avy eo dia olay profesora hoe tsy maintsy mibaby an'ireo kitapo misy ovon'ireo a ny mpianatra tsirairay. Samy mitondra ny azy avy naiza naiza toerana nalehan'izy ireo. Dia nataon'ny mpianatra izany. Ny volana manaraka nefa dia nanomboka tsy tantin'ireto mpianatra reto intsony ny baby an'ilay kitapo nisy ovy izay misy ny anaran'ireo olona izay tsy tiany avela eloka. Tsy ela hatahorian' izany anefa dia totonga saina ny mpianatra ary nieritreritra ny vesatry ny lolompo izay tao anatiny tao. Tsapan'ireto mpianatra reto ihany koa fa veriery fotsiny izy ireo teo mpitondrana izany ovy izany. Ary ankoatr'izay ny aloha ihany koa ireo ovy ireo tao anatin'ny kitapo ary dia niriny reto mpianatra reto fatratra ny anala sy anary faran'izay aingana ireo ovoloa ireo ka tsy hibaby izany tsony. Tsarovy ary ry mpiaino malala fa ny famelanao ny eloko ny hafa dia fanomezana sy tombontsoa lehibe ho an'ny tenanao ihany koa aloha voalohany indrindra. Raha toa mantsy ka fikirinao mandrakarivo izany lolompo izany tsy avelanao hiala aminao mihitsy dia ny fonao no simba voalohany ary ny fahasambaranao sy ny fitahiana tokony ho azonao dia lasa miamana lavitra anao. Noho izany ary anio dia anio ihany menara mamela eloka. Fa raha mamela ny fady soan'ny olona ianareo dia mba hamelany ianareo kosa ny rainareo izay any an-danitra. Fa raha tsy mamela ny fady soan'ny olona ianareo dia tsy hamela ny fady soanareo ny rainareo izay any an-danitra. Tiny ny teny ny baiboly hanisan'andro mofonaina raiso ao am-po fahazamalaina fatomotrany andro iza. Ruama WR izay ilay onjany fanantenana.
any matuku arena ny fahasalamako alio misoroka toy izay mitsabo mankasitraka hatrany ny fanarahanao ny fandaharan'ny AWR miaraaba ry mpiaino ajaina dia mirary ny fitahian'andriamanitra mandrakariva ho anao sy ny ankonanao manasanao ary hankafy ny fiarahantsika io ndray farasompomasiro ataovy tsara faharary eo ndry sady amin'izay tsy misasakory tsisy marary izany eo ro maro a hitako ti rahinana fa eo mitsiriryt eo tsara moa mpomasy sakay sira ary fidelisy eo eh mankina amin'izay dia ary ho any ireny mpomandre rehefa efa iny any madamy e iny any maro kapohako indriry fa raha ataovy any anaty kitapo indriry rehefa tsy mahita anarina any ireny fa tsy aty amiko aty eh mangina daholy amin'izay a tsino a fa iny izao mahazo amin'ny farasy maro izao e atao ny faraty amiko madama ny mpomavy no aniny ka i maro kanjo ny madama te hihinana de nomeko azo iza koa ny te hihinana n'izay poma tsy misasa azakoa iny izao mety misy bakterisy virusy a ko iza nihinana n'izany eo bakterisy virusy ahoana koa zaniko aza koa izay misy an'izany eo fa aza miseo mahay eo koa io maro ampirimy mpomanfara a de samia mihaino tsara fa hianatra lesona mahakasika amin'ny bakterisy ny virusy mihitsy tsika androany eny tompoko mba mihaino tsara ry fara de amin'izay mahay a efa hoe mangina e eny ary izy ary mahay mampiavaka ny atao hoe bakteria sy ny virus samia mieritreritra kely aloha a dia atsangano ny tanan'izay manakambara fantatrao tokoa ve ny mampiavaka ny virus amin'ny bakteria ny asany sy mifetraikany eo amin'ny tenantsika olombelona andeha ny dokotera raha zafinjatovy william colgate no asaintsika anazavy izany misimisy kokoa ho antsika mpiaino miaraba ny mpiaino rehetra ny AWR amin'izao fotoana izao ary misaotra an'andriamanitra ndre ntsika no nazarontsika nyity fotoana ity ary no ny fahasoavany zao moa de malaza ty hoe virus misy hoe bakteria ka tsara foana ny manazava hoe inona ny virus inona natao hoe bakteria mitovy ve izy ireo sa samihafa misy mahasoa ve izy ireo sa ratsy daholy voalohany indrindra aloha ny bakteria zany raha ny abeany no nojerena de lehibe noho ny virus izy ny virus zany de kely hany ka tsy ity izy e raha tsy amin'ny fitaovana spesial microscope elektronika ny bakteria zany a mpahazahoany mihetsika de misaotra ny rambo kely zay izy atao hoe flagelle ny bakteria zany a de mizara roa
misy ny atao hoe bakteria mahasoa, misy ny atao hoe bakteria ratsy. Ny akamaroan'ny bakteria de mahasoa daholy, zany hoe namatsika zany. Io vatatsika io de feno bakteria izy io. Ny asan'ireo bakteria mahasoa ireo zany de betsaka, zay no mahatonga an'ilay anarany hoe mahasoa satria miay atsika izy. Ohatra, ireo bakteria mahasoa ireo a de manadio ny ranomasina hanoloto. Ireo bakteria mahasoa ireo koa de mahatonga fermentation, azahoantsika andreny hoe yaourta, fromage sy ny sisa. Manampy amin'ny fandevonan-kanina koa ny bakteria, ary anatitsika ary de misy bakteria koa miasa. Ny bakteria zany a de afaka mitombo a ivelan'ny sela, ary ny bakteria tsara zany de namantsika reo a de miady amin'ny bakteria ratsy, ary miady amin'ny virus koa. Ny faharoa, akoatran'le bakteria mahasoa de misy koa ny atao hoe bakteria ratsy. Ireo bakteria ratsy ireo zany a no atao hoe mikroba, ireo no miteraka ny aretina zany, toy ny arety tratra, tuberculose, kolera sy ny sisa sy ny sisa. Raha jerentsika ndreny hoe virus a, de ny virus a de tsy afaka miaina izy, tsy afaka mitombo izy raha tsy eo amin'ny sela zay hivahiny anany. Raha vao ivelan'ny sela izy zany a de maty ho azy rehefa afaka minitra na ora vitsivitsy. Rehefa tafiditra anaty sela zany ny virus, sela zay hivahiny anany a, de ao izy no mitombo isa aingana ary manimba an'le sela, de lasa mifindra amin'ny sela manaraka indray, zay no mahatonga ny aretina zany. Ka zay zany a amin'ny akapobeny ny mampiavaka ny virus sy ny bakteria. Mankasitraka tompoko. Antenaina fa nanampy betsaka ny tsirairay ny fahafantarana ny mampiavaka ny bakteria sy ny virus. De mirary fahasalamana indrindra tompoko. Zohanitra no nanomana ny fandaharana mahakasika amin'ny fahasalamana ho anao, samy mankosany teo amin'ny lafin'ny teknika, dia samy hotahian'Andriamanitra indray ary. Radio AWR, ilay feo mitondra fanantenana isan'andro ho anao. Heritage Singers. The doctor said, I'm sorry, ma'am, there's just no hope inside. The family gathered around her and on their knees began to pray. As the tears fell like rain, you could hear her mother say, Lord, I need a miracle today. Please just let one pass my way. I believe in you. Help me overcome this fear inside. This pain's too much for me to hide. Lord, see me through. I need a miracle. Drunken man stumbled in the church house, cause he had no place to go. The loss of his family left him grieving in his soul. The preacher stood and spoke of how Jesus loves you anyway. With the choice he had to run or stay, the man bowed his head and girl is now a wife with kids of her own, and the man who bowed his head
led many to the throne. Lord, I need a miracle today. Please just let one pass my way. I believe in you. Lord, I need a miracle today. Please just let one. WR manolotra ho anao feon'ny fanantena. Dia mbola faly miaramanao indray tafahoana amin'ity fandarana manokana izay afahantsika mandray lesona ara-panahy ity. Ireo hevitrandroany dia ny hoe rehefa tena mino ndeha araka anondrika ny lohantsika hivavaka isika. Re masina tsara indrindra ny an-danitro, misaotra satria nomenao tombontsoa manokana izay hianatra ny teninao amin'izao fotoana izao. Mionay ny lesona sarobidy ny môdely mba hahafahanay manakaiky anao amin'ny fotoana rehetra. Atreo manokana ny tokantrano amin'ny teninao ity, ka ny tokantrano tsirairay avy any dia onenanao ary finoanao ny voninahitrao amin'ny fahafinoana aminaran'i Jesosy. Amen. Rehefa tena mino. Ny tantaran'ilay vehivavy kananita no oarantsika amin'ny tenyo ity. Ny matitoko fadimbinyfolo andinyfaharoambyroapolo no mitantara sy manambara izany tantara sarobidy izany. Vehivavy kananita nanantona an'i Jesosy. Vehivavy jentilisa hafa firenena izany hoe tsy jiosy kanefa na eno ny nataon'i Jesosy sy ny fitsaboana nataony dia resy lahatra ny tady azy. Raha ny marina tokoa mantsy voalazan'io matio dimbin'ny folo dia tsy tokony hiasa amin'ny faritra jentilisiny Jesosy fa noho ny fanenjehan'ireo mpitarika jiosy azy tamin'ny fandaharam-potoana ny amono azy ny hahafahany miala sasatra kely dia nakany amin'ny faritry Sidona misy an'ilay vehivavy kananita Jesosy. Ny marika toko fahafito andiny fa enina amby roapolo dia nanan'olana goavana ty vehivavy ity. Misy ny anjadiny demoniaka ny zanany izay olana tsy voavaha ary olana tsy tampanafana naiza naiza, tsy tahaka ny aretina maro samihafa izay mety makany amin'ny mpitsabo na amin'ny toeram-pivarotam-panafody, kanefa dia olana tsy maty afandromandry ihany koa satria amin'ny fotoana izay ietsehany izany aretina izany dia fadiranovana ny rehetra. Olana tsy voavaha ny dokotera mahazatra. Indro Jesosy ihany mba fanantenany ary ny angaviany amonjy azy amin'ny todi-javatra ny tranga izao. Ny andiny fahatelo amby roapolo amin'ny matio dimbiny folo tapany voalohany, na dia efa difitry ny olana azy ilay vehivavy, na dia efa nylomano tao anatiny antsoina hoe fakiviana lalina azy izy, andiny fahatelo amby roapolo dia milaza amintsika hoe tsy namaly tena akory Jesosy. Tsy nao endrika ny raika akory amin'izany fiantsoana sy fangatahana izany, tsy nanongila tsofina akory na dia minitra vitsiny amin'ity fangatahany ity vehivavy fahadiranovana ity. Tsy vitany hoe nanao izany fihetsika izany Jesosy, fa raha manoa ny vaky tenyntsika amin'ny matitoko fadiambin'ny folo andiny fa efatra amby roapolo dia vali teny hafahafa no nasetin'i Jesosy an'ity vehivavy efa reraky ny olana sy ny fahoriana ity.
matetiko fahadi ambin'ny folo andiny fa efatra ambyroapolo dia zao ny fanambaran'i jesosy, tsy ny ra inao afa-tsy amin'ny ondry very amin'ny taranak' israely. Raha tsy ivina masi ny tantara dia misy ny jiosy sy ny jentilisa. Ireo jiosy no everina ho taranaky ny israely, ary ireo no tiany jesosy ambary eto ny hoe ry vehivavy tsarovy fa ambyreto jiosy no ny rana fa tsy amin'ny jentilisa. Jentilisa mantsy ilay renim-pianakaviana, vehivavy tojo olana, vehivavy tsy tafandromandry ny amin'ny zavatra mitranga amin'ny zanany vavy. Rehefa nanantona ny mpamonjy izay any mba fanantenany, any mba azony mahazo vahaolana sy valiny mahafapo, ilay hanompitsabo afaka hanasitrana ny rofy amin'ny avoakan'ny demoniaka, faritra izay tsy falainy akory kanefa dia nanantona an'i Jesosy izy ahazony mpamonjena. Fotoana anankiray izay efa nieritreretany hoe androany izany dia ho voavaha tanteraka ny olana, indrisy valiteny hafahafa dia ny hoe tsy niraina ho aminareo afa mitaranak' Israely. Azo antoka fa raha isika ny tamin'ny toeran'ilay vehivavy, raha isika no tao anatin'ny fotoana nanantonana an'i Jesosy dia tao anatin'ny fakiviana lalina isika. Na izany aza nefa dia niezaka ihanyilay vehivavy anandratra antso to felananenina to antso vonjy farany manoloana ty fahoriana menjady aminy ity. Matio 5:10-20 dia zao ny ambarana: dia nanantona ilay vehivavy dia niankohoka teo anatrehany ka nanao hoe tompo, vonjeo aho. Ry mpiaino malala, fihetsika matehidera no nasehon'ilay vehivavy. Na eo aza ny teny hafahafa, tsy tenintsika hoe teny mahery fa teny hafahafa ny anjady taminy, ny hoe raha vehivavy a, tsy ho anao ngy natongavako aty fa amin'ny olo-kafa e, dia nanantona amin'ny mponoana ilay vehivavy ary dia nyangavy tompo, vonjeo aho. Nanaitran'i Jesosy izany fanambarana izany. Toa nanoina ny fony mpamonjy ny fihetsika ity renim-pianakaviana, azo antoka fa diboky ny ranomaso ny fiainana, diboky ny ranomaso ny masony, tompo vonjeo aho. Fiteny fanambarana maneo fa tsy manaka lahatra intso, antso alanenina farany, antso maneo fa difitry ny adim-piainana lalina ty renim-pianakaviana ity, antso maneo fa tompo ianao ihany sisa re mba avotra eo amin'ny fiainako, vonjeo aho. Tsy niteny ilay vehivavy hoe vonjeo ny zanako, fa izy mihitsy nangataka famonjena amin'ny mpamonjy mba ahafahany mamaty olana ity. Ny Matio 5:16 dia valiteny mavesatra no nasetrin'i Jesosy izany renim-pianakaviana izany. Matio 5:16 dia milaza izy hoe tsy mety raha ny mofonjaza ka manipy azy ho any amboakely, manipy azy any amin'ny amboakely. Mba alefosary an-tsaina angeny mety endrika ilay ray matoa rehefa naheno izany fanambaran'i Jesosy izany. Tsy mety raha nofonjaza atsipy ho any amin'ny amboakely. To mavesatra izany, to maneho indrindra ny hoe tompo, tsy hitanao ve ny alaheloko, tsy hitanao ve ny fahoriko, no dia valiteny mahavesa tahaka izany no asetronao ahy. Ny zavatra mahafinaritra amin'ny 5:17 amin'ny Matio 5:10 ihany dia izao no nasetry n'ilay vehivavy izany valiteny mahavesatra izany. Matio 5:17 dia ny hoe fahora vehivavy, mariny izany tompoko. Mahafinaritra ilay fihetsika ilay vehivavy. Any ambony dia ny hoe tsy natao anao nge ny famonjeny, faharoa dia ny hoe noarina tamin'ny ireo everina fa
zavatra akoatra n'olombelona ilay vehivavy, kanefa tsy nahakivy azy, tsy nampinoina ny finoany zany, tsy nampiontsona ny fatrany finoany tao anatiny zany. Fa zavatra mahafinaritra dia izao, nandiny valoambyroapolo tapany voalohany dia ho jesosy taminy hoe raha vehivavy lehibe ny finoanao. Ary ny tapany faharoa dia milaza mihitsy izy hoe tonga avy aminao araka izay irinao. Ary tamin'izany ora izany indrindra dia sitrana ny zanany vavy. Faharetana, finoana, ary indrindraindrindra no hoe fatra ny finoana matanjaka tsy ho vongozongozona dia tohina ny fon'Andriamanitra. Zao no antso amin'ny Jaona toko fahafito andiny fahavalo amin'ny telopolo. Jaona toko fahafito andiny valo amin'ny telopolo dia ny hoe izay minoa dia isy ony rano velona biboka avy ao an-kibony, araka ny voalaza ny soratra masina. Rehefa mino isika, rehefa tena mino isika, dia amaly anao zay mahasoa antsika Andriamanitra ka hiteny hoe tonga avy aminao araka izay irinao. Tian'Andriamanitra koa anao zay mihaino ny hafatra androany mba hanan'izany tena finoana izany, ary iteny aminao izy ny hoe ry mpiaino tonga avy aminao araka izay irinao. Dia araka ivavaka isika. Sotra tompo, ny tompontsoa omenao anay androany, tianay ho tononona amin'nyreto mpiaino reto ny hoe tonga avy aminao araky ny finoanao. Meo anay ny finoana, meo anay ny faharetana, ary meo anay ny tombontsony amin'ny valim-bavaka rehetra. Amin'ny tian'io ity sy amin'ny fotoana rehetra iainanay, aminaran'i Jesosy, amen. Mipiara-mianatra aminareo ny pastora Andrianjafra Mamy Silva Estra indray mametraka ny veloma finaritra ho antsika rehetra. Tarika Jacqueline. Ny finoako na kely toy ny votsinampy de mafindra tendrombohitra izay de ampy kaninona manakana eoanolona matukia minua zesotsi manda etuiwamini ni aiai azamana ny fiainoana amin'ny alalan'ny podcast dia azonao atao ny miaino ny fandaharany radio AWR sampananteny malagasy amin'ny alalan'ny Facebook isanandro amin'nyity pdd AWR feon'ny fanantenana. Ny tanany ray dia mitsotra mba hamonjy foana aoka handray manana finuna ni tenini ni tunja ai la vau vau izia chizai umandra kizai tiku fanta cha Thank you.
mahazofa endrena, mahazofa lalàna. Fianarana sy fanabazana anorotany ty tanorazana, fahaizana sy fahendrena olovany ty firenena. Arena zareo tsy mahaitra fa tsara manajery lavitra, ny fianarana re azajanona fa manomana na olombanina. Eny ary ao anatin'ny fandaharana fianarana sy fanabiazana indray sika dia tafahoana somatsara noho ny fitahian'andriamanitra. Dia hoy aho hoe ny kofe io no nanao velo rano tamin'ny fanjaitra, dia ny rano a nanao fatitra tamin'ny zinga. Fa isika malagasy rehefa mihoana ny tena tsara dia mifanaiky fa ifampiarahaba. Dia manolotra ny araba sy ny firarintsoa ho anao mpiaino indrindra indrindra. Misaotranao mankasitraka mbola mampiditra anay ao tokantrano amin'ny alalan'ny zohonjapeo izao, dia ny firarintsoa avy amin'ilay nahary ny mba ho atosany aminao mandrakariva. Miarabanao ihany koa namanarialahy. Dia faly manolotra ny araba ho anao mpiaino no sady manasanao hanjoy ny fandaharana fanabiazana hatramin'ny farany. Miaraba ihany koa namana Joely Antormisa. Eny ary, ny fandarana fanabiazana tokoa no arahanao izao, ka dia meloa indrindra ny anolorana anao ny resadresaka izay efa nomanina ho anio, dia andeha aloha anatanteraka vavaka isika miaraka amin'ny namana Joely Antormisa. Ary Andriamanitra rainay tsara sy masindrindra izay any an-danitro, tsy hainay ny tsisaotra no mandrakariva satria matombola velonaina sy tafahoana izahay sy tipiaino izay manoloanana ity, dia mbola ny fitahiana sy ny fiarovanao ka dia atolotra ianao ny saotra, atolotra ianao ny tera, ny fankalazana avo indrindra sy ny voninahitra. Misaotra indrindra satria menao aina sy fofinaina izahay. Ny tsy famendrehanay Jesosy malala dia inonay fa efa navelanao sahady satria efa maty isoloeloka anay ianao, ka dia meteza ikosika izany tsy famendrehanay izany. Raha anao zao fandaran' izao izahay dia ny fanainao masina ny no hitaridalana anay ary hialoha lalana ihany koa andreo mpiaino izay menao kahitriny, ka samy afaka ny andray lesona sy isitona zavatra mahasoa ao anatin'izany fandaran'izany ny na iropiaino na izahay izay mpiandraikitra ny fandarana. Inonay ray malala fa fitiavana ianao, ka izany vavaka izany dia hovalianao araka ny alehibean'izany fitiavanao izany noho ny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay. Amen. Eny ary, ny fandarana fanabiazana dia ny resantsika makasika ny atao hoe fanamafisam-pihavanana. Izay no resaka ny fanaovantsika teto amin'ny fandarana teo aloha manajo Antormisa. Andeha ho tsehevitsika kely mpiaino aloha hoe inona avy moa izany no resana ao anatin'izay fanamafisam-pihavanana izay. Teo ohatra ny firaisankina, teo ny fifamangina, ny fifanampiana, ny fifanotronana ihany koa namanarelahy, ia, ny fifankasitrahana, ia, ny fankasitrahana ihany koa tsy aivina fa na dia mitovy ary izany hoe fankasitrahana sy ny fifankasitrahana izany dia zavatra misy mahasamihafa azy ihany a ny fanatanterahana azy. Ia, dia nyresantsika ihany koa tao anatin'ny fandarana namana Joely Antormisa ny makasika ny fifanajana, teo ihany koa ny fifankatiavana. Ia, efa nyresantsika tamin'ny fandarana tany aloha efa ela be ihany koa ry ireo, fa ny fantaniana mipetraka izay nentintsika teto amin'ny fandarana dia manao hoe mbola azo tanterahana ve zany firaisakiny zany, mbola azo tanterahana ve zany hoe fifamanginy zany, mbola azo tanterahana ve ny fifanampiana, ny fifanotronana,
ny fifankasitrahana sy ny fankasitrahana ny fanajana sy ny fifanajana ary indrindra ny fifankatiavana. Dia ndresaka ihany koa tsika namana rehalahy ny mahakasika ny hoe ny firaisakiny zany ve mbola hita eny anivon'ny fiarahamonina, mbola hita eo anivon'ny fianakaviana, mbola hita eo anivon'ny mpiara-miasa sy ny mpiara-mianatra ohatra. Dia ny fifamangina mbola misy ve zany indraindray mantsy namana rehalahy, na de hita sy fantatr' zao aza fa sahirana ilay ao amin'ny tokantranao anankiray fantatry ny fianakaviana dia akehitriny lasa tsy mifamangy, eny na de hatramin'ny fahoriana aza dia tsy de ahitana taratra firy intsony izany fifamangina zany, satria misy le hoe fivoarana sy mifandrosoana. De na ifamangina zay atao hoe le voatsirambin'ny tanany hofoatrany maso any velona sy ny solotsingandany zay ampombana maty na manarila, dia alefa amin'ny mivola airtel monet sy orange monet. Dikan'izany le fifamangina sy le fifandrotronana mihitsy no tsy misy sy tsy de hita taratra firintsony ankehitriny, tsy hoe tsy misy fa miena miena mimiena, zany hoe hita ihany zany izy na manajoelantorimisa fa mahalana dia mahalana. De nametraka fantaniana isika teto amin'ny fandaharana nanao hoe inona moa zany any ny tena mety ho sakana zay tsy antanterahana an'ireo fanamafisam-pihavanan'ireo. De tamin'izay tokoa zay fantaniana zay hoe inona moa zany le sakana. Matetika namana rehalahy amintsika ilay sakana no ataontsika lehibebe kokoa no le zavatra azo tanterahana, zany hoe le sakana ny zava-dehibe satria sahirana, satria lavitra, satria misy n'izao sy n'izao tany isa hoe daholo le izy. Fa rehefa jerendra le sakana de hoe ny fahasarotan'ny fiainana, ny tsy fisin'ny fotoana, ny rotoroto-piainana, ny fiainana andavanandrom-piainan'ny olona tsirairay avy indrindra ny eny amin'ny tanàn-dehibe sy eny andreny vohitra, dia voafehan'ireo zavatra rehetrarehetra ireo daholo ankehitriny. Zany hoe le fahasarotam-piainana mihitsy zany no lazaina fasakana, fa le ezaka zay atao zay ioarana n'io sakana io matetika no mijanona eo amin'ilay sakana fotsiny ihany, any ka tsy tanteraka ilay fifanotronana, fifankatiavana sy ny fihavana, ary indrindraindrindra ilay fiheverana ny hafa mihitsy sy ilay hoe fireketam-po amin'ny hafa, ny fahazona ny hafa mihitsy zany namana rehalahy zay le sakana any ka tsy misy tsony le hoe tsongofo tena tsongofon'olona trano tsy mizavatratra zay tsy maletika alofana tanaka vitsy havanana zay didi maharary sy le hoe miara-mitondra mavezatra miara-mitsoroka miara-mandray tanana siny sisa siny sisa. Dia io sakana io zany no heveri mibesy no maro fa tena mahatonga an'izay hoe fihavanana sy fifankatiavan'izay a tsy de hita firintsony ankehitriny. Ia, de eo de eo ihany koa na manajoelantormisa zay tiana ny mampatsiah ho anao mpiaino ny tsy fahafantarana intsony a ilay soatoavina mahagasy, zany hoe ny fandalana ny fihavanana sy ny firaisankina mihitsy zany a no lasa natao tsinitsinina raha izay malaza azy sy no heverina ho tsy misy lanja nytsony mihitsy akehitriny. Ia, inona ny anto mahatonga an'izay moa zany na manajoely? De ny antony mahatonga an'izay zao ny raha ohatra ka nyfieritreretana an'izay de hoe nisy le ray aman-dreny teo aloha zay nahalala n'izany hoe sotoavina mahagasy ny gasy zany le fifanampiana, le hoe toy ny molobolany ka ray miodidina ihany, toy ny fandrindrano tsy misy ny avosiva, de le hoe le nylazaiko to hoe tranao tsy misavatra zay tsy maleky alovana. De nisy ray aman-dreny zany tsy nampita an'izay zavatra zay tsony, tsy nanana fotoana nampidy zany tamin'ireo taranaka mandimby, tsy nisy tsony le hoe andehantsika ifandinika eny varapatana, le takariva moropatana, le fifametrahana afatra sy ny sisa sy ny sisa, le fanilo miampita zay apita amin'ireo taranaka faramandimby, dia lasa tsy de nisy firintsony a ankehitriny. Noho izany a dia zay anisan'ny antony anankiraiky io tsy nahavitana sy tsy ahitana intsony zany hoe fihavanana sy ny firaisakina sy ny fifankatiavana zany. Dia manararoatra ihany koa moa zany le hoe vokatry ny fandrosoana sy ny fahatereny fotoana ao anatin'izay dia mijanona teo zany a ilay fihavanana sy ny firaisakina.
izay rehetrarehetra izay namanajo elanto ary misa raha fikinina ny azo lazaina hoe petrakolana izay misy de ny tondra vaaolana isika teto amin'ny fandaharana andeha ho tsy aivina ihany ko ireo vaaolana re ia ny sosikevitra sy ny vaaolana zay ho arosontsika dia atao mifanaraka amin'ny vanim-potoana misy akehitriny azo tanterahana ary efa misy manatanteraka azoko io a akehitriny dia ny resakantsika tamin'izay hoe misy fianakaviana maromaro na vitsivitsy rehefa tonga ny farany herinandro na fitoam-piara-tsasatry ny mpianatra ohatra dia mifanao fotoana izy a dia miara-mandeha mitsangatsangana miara-mandeha miala voly miara-mandeha mikarakara fety na fiaraha-mikorana kely tsotsotra tsy de andaniana volabe fa atao tsotsotra le izy efa betsaka namanarila no manatanteraka zay satria vokatra le rotorotom-piainana dia manara roatra ny ovanim-potoana hoe fiarahntsasatra nana farany herinandro na andro tsy fianaran'nympianatra io no manatanteraka zay fiaraha-mitsangatsangana sy fiaraha-miala-voly izay ho fanamafisana lay fihavanana izay tsy de hita firintsony a akehitriny ia eo ihany koa na manajoelanto armisa ireo zanak'olom-pianada na ny zanak'olom-piralahy na ny zanak'olom-piravavy zany hoe efa somary mivelabelatra kokoa zany tsy voafehan'le hoe fianakaviana fotsiny fa somary mihitatra any amin'ny piraitapo amin'ny ray aman-dreny ina no ataon'izy ireo mifamory izy a de mifampotoana mba manao fety tsotsotra tahaka n'le ataon'le fianakaviana teo ihany mety hoe fanamariana tsingeritaona nanterahana ohatra na koa hoe mety manao fety tsotsotra noho ny amin'ny fahafahana fanadinana zay natao sy ny sisa sy ny sisa ia ia de hita amin'izay tokoa na manarilaya hoe mifankafantatra ny teny frantsay moa zay milaza hoe cousin cousine zao tsy nanamalalehilahy ny cousin cousine ankehitriny a betsaka ny tsy mifankalala firintsony de lasa manino izy ianao ny loza lasa mifanangaty any ny tena loza noho zany tsara mihitsy le sosikevitra ireo zanak'olom-piralasy mpenadasy mpiravavy ireo hoe mba mifakafantatra koa izy amin'izay fivoanana eo dia ho voasoroka ihany koa ilay loza ateriky ny fifanambadinny samympiavana fa etsy an-danina zany de misy ihany koa ny mpinamana misy ny mpiavana ny mpiara-miasa de ny zavatra ataon'izy ireo indray namana rilahy de zao mifamory izy ireo de makany amin'ireny lefitra fanaovana karaoke ireny de any zany izy miara-mirahira mametraka la fatorapihavanana zay tsy de fahita firintsony akehitriny de ny sasanyindray hoe alohany tranony anina indray e any ndray tsika mifamory de any mirahira any miara-mikorana sy ny sisa sy ny sisa ia fa eo ihany koa ireo mpianakavy zay efa ela tsy ny ona no manao lanonana mba iona ny mpianakavy misy a mihitatra kely izy ity na manajoelanto ary misy a misy a ny tonga hatrany amin'ny hoe zafy ny piraitapo ny zanaky ny piraitapo ny zanaky ny zafy kely ny piraitapo sy ny sisa sy ny sisa e ireny no natao zany a de mba hanamafisana ilay fihavanana ihany ko zay no vaaolana zay narosontsika teto amin'ny fandaharana zay antenaina fa tadidinao mpiaino tsara fa ankoatran'izay ve namana joelanto armisa mbola misy ve tsy voalazantsika teo a nefa misy mpanao mba hanamafisana ilay fihavanana sy ny fifankatiavana satria mantsy misy an'ilay teny gasy manao hoe ny lamba sy ny akanjo ny voahidy ao am-bata fa ny fihavanana kosa idio ao anaty ny fihavanana avelao aniry tahaka ny tsiriry ahitra tsiriry vorona ia inona moa zany ny tena tianambara mahakasika ny ireo oam-pitenenan'ireo na manajoelanto armisa ny tena tianambara zany amin'ireo oam-pitenenan'ireo na manarila de tsotra marina farotoroto ny fiainana marina fa miasarotra ihany ko ny fiainana marina ihany ko fa tsy misy ny fotoana ahafahana mifamangy ahafahana mifampitsidika ary ahafahana mifamaly fity mba anamafisana ny fihavanana fa raha tiana ny anamafy zany fihavanana zany de tsara raha mba mitady fotoana
iaonana mitady fotoana ifanotronana ifanolorana fity sy anamafisan'izany fihavanana zany a ny mpianakavy sy ny fianakaviana isan'izany. Aoka tsy avela ho ravan'ny elanela tany sy ny tsy fananana fotoana sy ny rotorotom-piainana izany fihavanana izany, fa aoka ho katsahana mandrakariva. Io fihavanana io namanarailahy rehefa tsy avelanao aniry io de maty, ary tsy vitany hoe eritsaina fotsiny fa mila ny fonao mihitsy ny mikatsaka tanteraka zany hoe fihavanana zany dia tanteraka ho azy zany. Ny tiana ambara ihany ko dia eo reo ray aman-dreny zay azo lazaina hoe zokul, de tsara raha mba mitady fotoana eo na mpianakavy izy ireo mba hifankafantarana sy hifankalalana, satria matetika de rehefa misy ny fahoriana ihany mandrakariva vo miaona ny fianakaviana, indraindray aza tsy miaona vokatry ny elanela tany sy ny vokatry ny fahasarotana eo amin'ny fiainana. Ko raha tsara dia mbola tsy misy ny fahoriana izay voatery eona amin'ny fianakaviana zany, dia atao izany fampionana zany, zany hoe ilay ray aman-dreny be raha mbola misy izany ray aman-dreny be sokolo zany no tsara mikarakarana zany fampionana zany. Tsara ihany ko raha mba ho fifaliana mandrakariva no iaonana sy ifankahitana sy ifankahalalana sy fanotroana mpianakavy fa tsy ho amin'ny fahoriana mandrakariva. Ia, etsy an-tanin'izay ihany ko namana lehilahy dia efa mandrosa ny teknôlôjia sy ny fitaovan-tserasera isan-karazany ankehitriny. Indraindray misy mpiavana, eny mety hoe mpianadahy mihitsy aza no miaona amin'ny alalan'ireny fitaovan-tserasera ireny toy ny Facebook zany, toy ny internet isan-karazany, ny WhatsApp sy ny sisa sy ny sisa. Dia indraindray fakahita izy ireny kanefany mifakahita tsy mifandray tanana, tsy mifanakaiky ny vatana, dia tsy afaka tena hoe mifanome fitiavana, mifanatritava zany, fa tsy tena hoe mifakahita. Dia tsara zany mba ho karakaraina sy hoeritreretina mandrakariva ny aona mpianakavy. Indraiky koa dia mba hisoroana ny loza mety hitranga, dia tsara raha atao ny fionan'ny fianakaviana mba ho voasoroka ilay atao hoe mpianadasy mpianadasy anakolo mpianadasy anakolo mpiravavy mety ifanambady. De mba hisoroana an'izay zany namana lehilahy dia hiangaviana entanina ireo olondehibe izay mananjanaka lasy vavy mba hiaona ampiona ny fianakaviana ray ambanontolo hifankafantatra mba hisoroana ny loza zay mety hifanambadian'ireo zanaky ny piraitapo ireo. Ia, antenaina sy noana fa tafita amintsika rehetra izany afatra sy sosokevitra izay nentina teto amin'ny fandarana fanabiazana izany. Tapitra ny fotoana fatsika mifampiresaka aloha namana Joelantormisa, ankasitrahany ianao a ny tondra izay vahaolana makasika ny fanamafisam-pihavanana izay, ary mankasitraka indrindranao mpiaino nanjoy izao fandarana izao. Mamome fotoananao amin'ny manaraka indray raha sitrapon'Andriamanitra. Mandrapitafato veloma tompoko. AWR telefony 034 06 787 62. Fanantinana.
ny teninao no fahamarinana. Taridalana manokana fianarana baiboly avoka ny fiangonana advantista maneran-tany, iarahanao amin'ny radio feo ny fanantenana. Manasanao anjoy ny fianarantsika ny amin'ilay lehilahyny finoana dia i Abrahama. Nyzavaniseho tamin'ny solota zanadralahy no jerentsika an'io. Manasanao anaraka izany hatramin'ny farany ny mpiara-mianatra aminao Kaleba Ndretsikivy. Inona no aseho ny toetrany Abrahama solota ao amin'n'ity tantara ity? Manasanao anaparetana iaino sy anaraka ny zavanitranga teo amin'izy mianaka ao amin'ny Genesisy toko fahatelo ambin'ny folo andinin'ny voalohany ka hatramin'ny fahavalo ambin'ny folo. Genesisy toko fahatelo ambin'ny folo andinin'ny voalohany ka hatramin'ny fahavalo ambin'ny folo. Ary Abrahama dia niakatra niala tany Egipta, dia izy sy ny vadiny mba mifananany rehetra ary lota koa niaraka taminy ho any amin'ny tany atsimo. Ary Abrahama nanana rena be dia omby amanondro sy volafotsy ary volamena, ary mbola nandeha ihany izy ka nifindrafindra hatrany amin'ny tany atsimo ka hatrany Betela, izay niorenany lainy tamin'ny voalohany teo anelanelan'ny Betela sy ay. Dia teo amin'ny tany izay nisy ilay alitara nataony tamin'ny voalohany, ary dia niantso ny anaran'i Jehovah teo Abrahama. Ary Lota koa izay niara-nandeha tamin'ny Abrahama dia nanana ondry sy omby sy lay, ary tsy omby azo ro lahy ny tany iraisan'ny monina, fa efa be ny fananany ka tsy nahazo ny ray monina izy. Dia niady ny mpiandro ombon'ny Abrahama sy ny mpiandro ombon'ny Lota, ary ny Kananita sy ny Perizita no tompony tany tao Kanana fa izay. Ary hoy Abrahama tamin'ny Lota, aoka re mba tsisy ady amintsika ro lahy na mpiandro omboko sy ny mpiandro ombonao fa mpirahalahy isika. Motsy eo anoloanao va ny tany rehetra? Masina ianao, aoka hisaraka amiko ianao. Raha ianavaratra ianao dia ianatsimo aho, fa raha ianatsimo ianao dia ianavaratra kosa. Ary Lota nanompo ny masony ka nitazana ny tany rehetra teny amoron'ny Jordana hatrany akaikin'ny Zoara, fa azondrano avokoa izy rehetra talohany nandravany Jehovah ny Sodoma sy Gomora izany, tahaka ny sahan'i Jehovah sy tahaka ny tany Egipta. Dia nofidiny Lota ho azy ny tany rehetra amoron'ny Jordana, ka nisindra ny atsinanana izy, ka dia nisaraka izy ro lahy. Ary Abrahama nonona tao amin'ny tany Kanana, fa Lota kosa nonona tao an-tanàna amin'ny tany amoron'ny Jordana, ka nifindrafindra toby hatrany Sodoma. Ary mponina tao Sodoma dia tena ratsy fanahy sady mpanota indrindra tamin'i Jehovah. Ary Jehovah niteny tamin'ny Abrahama, taoriany sarahany Lota taminy ka nanao hoe, atopazo ny masonao ka hatramin'ity tany itoeranao ity dia mitazana mianavaratra sy mianatsimo ary miantsinanana sy miakandrefana, fa ny tany rehetra izay tazanao dia omeko anao sy ny taranakao mandrakizay, ary ataoko maro tahaka ny vovotany ny taranakao. Ka raha misy olona mahisa ny vovotany dia ho azo isaina koa ny taranakao. Miangah ianao mandehana amin'ny tetin'ny tany dia any amin'ny lavany sy any amin'ny sakany, fa omeko anao izy. Ary Abrahama nyfindrafindra toby dia nandeha ka nonona teo ankazo terebitany Mamre izay any Hebrona, ary nanorina alitara teo an'i Jehovah izy. Niverina teo amin'izay nisy azy teo aloha i Abrahama rehefa niverina avy tamin'ilay fivilinana mpalahelo tany Egipta. Nitondray ny tantara niaraka tamin'Andriamanitra teo amin'izay niatony dia hatramin'ny aingany voalohany ho any amin'ny tany nampanantenaina. Tao Betela nijanoana ny voalohany tahaka izay nataony tamin'ny dia voalohany ho any amin'n'io tany io ihany. Nibebaka i Abrahama ary niverina tamin'ny toetrany teo aloha dia i Abrahama ilay lehilahyny finoana ny anana akaiky an'Andriamanitra izy. Izany fifandraisana akaiky izany dia hita taratra tamin'ny fitondratenany sy ny famahany olana. Tsy ela dia nisy disadisa momba ny tany teo amin'ny Abrahama sy Lota. Novahany Abrahama tamin'ny patoniana sy tamin'ny mpitiavana izany disadisa izany. Navelany fidy izay tany tia nivelomany Lota. Manam-pirofo amintsika ho sosokevitra nataony Abrahama io fa nitoetra tao am-pony ny fitiavan'Andriamanitra. Ny fidy ny tany tsara indrindra ho azy Lota, na dia fantany aza fa feno olona ratsy fanaza ny tany izany. Ny teny hoe ho azy na ho an'ny tenany
dia mampatsiahy antsika reo olona velona talohan'ny safidrano. Reo olona reo koa dia nakavady izay tiany, hoy ny Genesisy toko fahenina andinin'ny faharoa. I Abrahama kosa tsy nifidy ny tany onenany fa Andriamanitra no nanome azy izany. Nijery sy namantatra izany tany izany izy satria nobakion'Andriamanitra anao izany. Genesisy toko fahatelo ambin'ny folo andinin'ny fefatra ambin'ny folo. Rehefa tafasaraka tamin'ny Loty Abrahama vao niresaka tamin'indray Andriamanitra. Io no fotoana voarakitra fa nitenenan'Andriamanitra taminy hatramin'ny fotoana ny antsony azy tany Oran-kaldeana. Andeha averintsika ny tenin'Andriamanitra tamin'ny Abrahama ao amin'ny Genesisy toko fahatelo ambin'ny folo andinin'ny fefatra ambin'ny folo sy fahadimy ambin'ny folo. Atopazo ny masonao ka hatramin'ity tany itoeranao ity dia mitazana miana varatra sy miana tsimo ary miantsinanana sy miakandrefana, fa ny tany rehetra izay tazanao dia homeko anao sy ny taranakao mandrakizay. Arak'izany dia nanasan'i Abrahama Andriamanitra mba handeha eo amin'io tany io ho fanehona ny mahatompony azy. Miangay ianao mandehana mitetin'ny tany dia any amin'ny lavany sy any amin'ny sakany fa homeko anao izy, hoy ny andininy fafito ambin'ny folo. Nambaran'Andriamanitra mazava fa izy, izany hoe Jehovah, no manomezany tany izany ho an'i Abrahama. Fanomezana izany, fanomezana araka ny fahasoavana izay tsy azon'i Abrahama raha tsy amin'ny finoana ihany, dia ny finoana izay mitarika ao amin'ny fankatoavana. Asan'Andriamanitra irery ihany no nahazahoan'i Abrahama ny zavatra rehetra izay nampanantenainy azy. Everiny amin'ny Abrahama mpandefitra sy lota tia tena. Ahoana no ianarantsika aneho fahalemem-panahy sy fahalalatanana amin'ny hafa na dia tsy manao tahaka izany amintsika azy izy ireo? Raha efa anisan'ireo mahavita mamaly sony ratsy atao aminao ianao dia efa tsy lavitry ny fanjakan'ny lanitra. Izany hevitra ho saintsainina izany no mamarina ny fianarantsika androany. Misaotra noho ny faharetanao. Manome fotoana anao ao amin'ny fizarana manaraka ny mpiara-mianatra aminao Kaleba Andretsikivy. Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Femini Fanantenana. Ny farana treto ny fanarahanao ny fandaharany radio Feo Fanantenana na ny AWR amin'ny teny Malagasy. Azonao atao ny mamerina miaino sy maka maimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny zato amin'ny fotoana rehetra. Raisoarin'ny adresy ahafahanao manao izany: awr.org na feofanantenana.org.